candidat maléo tena kely no avita anao fangalarambato amin'ny fividianana ho ireo candidat maléo tena ao amin'ny distrika misy 20 eto Madagasikara ho izy ireo androany. Fa ireo izay mitabataba ireo zany oragnisany anatin'ny fitondrana sy ny fatao tamin'ny fitondrana teo taloha ary efa manana experience amin'izay resaka fividianana zay. Izao zany a indépendant be dia be aminareo zany tena mbola tsy mahafantatra hoe na resaka fividianana zany. Si possible misy zany zahay reto no hoe hanana an'izay hoe halabato zay satria io bureau de vote manontolo io tompoko a, misy délégué mpanjakana ary misy délégué de vote a, misy ny mpitandro filaminana. Ataoko fa tsy de avy amin'izay zany nyeritreritrinay, tsy de hahaizao zany hoe anao an'izay fangatara vato zay. Isan'ireo kandida mitarika amin'ny distrika misy azy tsirairay ny kandida maleo teny araka ny nambaran'izy ireo. Manana vahoaka maro an-damosina izy ireo ka tsy marina ny fiampangana ho nanao halabato nataony antoko lehibe eto Madagasikara mahakasika azy ireo ho hiatrany ireto kandida maleo teny ireto. Izahay ireto no nahazo ny vato be indrindra tany amin'ny distrika izay nahavoafidy anay. Midikan'izay manana vahoaka maro be koa izahay candidat indépendant reto. Misy anefa ny atao hoe fanambarana samihafa ataon'ireo atoko politika avy avy eto eto amin'ny tany sy ny firenena izay miampanga ary manendrikendrika anay fa nangalabato tany anatin'ny distrika navoafidy anay. Manoloana an'izay zavatra izay dia lavinay izay ary ny vahoaka manaporofo an'izany satria tsy manana fahefana an'izany ny kandidat tsy miankina. Tsy voazao no nisy ny fividianana hoe ireto solombavam-boaka ireto fa misy amin'ireo kandidat resy anatin'ny fividianana no tsy manaiky ny faharesegny any ka lasa manelitsao. Io dia tsy mahagaga satria tsy voandroany sika teto Madagasikara nanao fividianana. Isan'ny misy ny fividianana dia izay resy tsy manaiky ny faharesegny. Izay zany ny zavatra misy ary ny mampalelo ao anatin'le raha dia mamoriporona ny sasany. Marina ny teny namana teo, si possible ho an'izay efa niatrika fifidianana indépendant anao ka afaka imanipule urne, si possible zany. Fa zahay dia mametraka ny déléguenay fotsiny ho azonay atao, ny manendry ny président fokontany, ny manendry ny membre ny CENI, sy zahay indépendant mihitsy. Tsy hanongana ny fitondrana ny kandida maleo teny hiaro ny sapidim-bahoaka no ataon'izy ireo ho ihany ireto kandida tsy miankina ireto. Ka eto zahay dia sady tsy hanongana ny fitondram-panjakana zay hoentiny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina, fa zahay kozaka eto a dia tsy hoe kory hoe anohitra ny amin'izay fomba tena tokony hoe ahafahany izy ireo mety andinika ihany koa, fa izahay dia miaro ny safidim-bahoaka ary tsy maintsy hiara-iasa amin'ny fitondram-panjakana izay misy eto zahay. Miantso ny senisy ny HCC anaja ny tena safidim-bahoaka araka izany ireto kandida maleo tena misy 20 avy amin'ny distrika 20 ireto.